fietsehana ny valoky teo amin'ny lafontako fivana slamina tena maty. Avy amin'ny fandrafan'ny alevian'ny fandavan'ny Pitk'Afo ny Pitk'Afo. Afanainy fofony feo fanafanangony, eny aminao manomboka fitiavany ho vavony. Be lavitry tonga lafatra antonony, tsy lefitra mivony na mierina tsy nerijeriny arakaraka. Na tsara sy ny rona perina poariny arampiariny avidiny tasiny teniny miezaka vidy eo sofiniavana anatina ampitiavana ny mandrafitra sady ny alebiazany tranondrazany tsarainy tangalany fanaraka ambonjo lavatry iainany e voentsiky ny fotoana sisa iainany e fiainanao ampisainana amisitony vetony famitona tsy namela tandindony tamin'ny testamenta ny tantara vovitiny oloka ny famino namela ny fitiavana anindrony manolotra ny famindrampon'andriamanitra andidiny amin'ny fanahiko fa eo anipompotony ny fratsy ny tangala hamaso mahita ivela masoko mahita maso ny saina maso ny fanahy nefa napamon' olona mpanjanatsaina saina saina efa vo tondy olona mana mandoa fa ny atony atomy rehetra miketrika rehefa hianjatiany fanagolena mahafaty izy safa mihevitra rehefa andalovany aloka amin'ny serana.